Ny lafiny ara-kultoraly sy no amaranantsika ny vaovao etsika fampirantiana ireo sary izay manasongadina ny hafaliana no atolotry Fabrice Delanoy ireo mankafy ny zavakanto etsy amin'ny gara Soarano. Mitondra ny andindiny mahakasika an'izay Rotsakotiny Irainy sy Stéphane Razafimandimby. Misy ny hafaliana, io ny lohahevitry ny fampirantiana izay nataon'ny teratany vahiny iray etsy amin'ny gara Soarano. Misy araiky amin'ny 30 ireo sary amin'ny lokony mainty sy fotsy izay aranty eny an-toerana. Anisan'ny ankafizin'ny artista Fabrice Delanoy manokana ny loko mainty sy fotsy satria manome endrika tsaratsara kokoa ireo sary izany no ny tenany izay somary makataka kely mpanao sary efa fanta-daza Pierre Romaine. Ny 50 hatramin'ny 80 isan-jaton'ireo sary izay ataon'ny Fabrice dia ahitana sarina ankizy avokoa. Si vous voulez, c'est une idée que j'ai eue cette année parce que le climat dans ce pays est tellement morose. Les gens sont tellement un peu dégoûtés du plan, enfin sur le plan économique, je dirais, et on va parler aussi sur le plan politique. Je me suis dit, j'ai justement envie de donner un petit côté positif à cette expo et donc je vais essayer de partir sur quelque chose de joyeux. Et c'est là que m'est venu le titre, en fait, il y a de la joie. Donc c'est à partir de ce titre que j'ai commencé à sélectionner des photos qui, on va dire, représentent la joie. Nisafidiny manokana ny lohahevitra misy ny hafaliana satria nahatsikaritra ny tenany fa somary kivikivy ary vizana amin'ny zava-misy ankehitriny ny malagasy ka amin'ny alalan'ny sary nanehoany fa mbola misy ny hafaliana. Ankoatra ny fakana sary dia efa nanoratra boky ihany koa i Fabrice Delanoy tamin'ny taona 14 izay nampitondray ny lohateny hoe ny fahazazana amin'ny endriny rehetra. Natomboka omaly moa ny fampirantiana ary tsy hifarana raha tsy ny alahady 7 ambin'ny folo ny volana Mey izao.